Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Diso tetika. Nosoratan'i Omega Nomenjanahary. Novelomin'i Elia Sidonie, Volana, Stephen, niaraka tamin'i Salohy, Tovo ary Verohanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ho anao izay mihaino ity tantara ity, tsy haiko na mba misy olona ohatranà koa misendra olana ara-pitiavana. Izany hoe mba mijaly ohatranà satria fitiavana dia natao hijaliana angamba. Tsy ho voalazako eto fa arao ny tantarako dia ho fantatrao. Tena tsy mifantoka intsony ny saiko ry Anja fa efa tena te hirava mihitsy aho. Tena hoe tsy misy zavatra miditra amin'ny lohako intsony e! Na za koa ary ange ky ry Maria e! Tsisy miditra amin'ny lohako intsony mihitsy koa. Noana be koa aho zany sady tena mangetaheta be. Hatratsika io an! Sady za zany efa maika te hiresaka amin'Andry anona mihitsy. Efa haiko tsara ny ndry e! Ndry ve ky dia mikraosy amin'io? Izy kosa anie akia tsy ratsy e! Fa izy ity saro-kenatra be ity koa no lozako. Na za koa aza mba tia anazy io ne e! Nefa tsy mba hitany akory angamba izany. Fa inona koa ary no mahalasa saina be an'i Kally ity e? An? Sa io devoir be io ve? Ieny akia! Tena sarotra be koa akia ny fahitako an'ity devoir ity ka! Raha mba fantany mantsy an! Fa lasa amin'Andrianina koa nge ny saiko e! Isaky ny jereko akia Nandriana dia miondrika foana, menatra kely mihitsy. Ty tena sipa môla mihitsy ka. Nendry koa ve akia any foana amin'ny maso ka aiza moa ny zanak'olona no tsy ho menatra? Inona mihitsy re no ataoko amin'ity izaho matahotra vehivavy ity? Nefa ilay sipa iny tena misisika be amiko. Oay, sady tsy vahiny indray ve izy? Tena menatra aho ka, tena menatra mafy aho. Salut Nandrianina, maninona re reto lesy elah? Mba maka malomaloka kely eto akia sady mianatra lesona. Fa maninona hoa elah no miondrika be foana rehefa mahita anah e? Sa sao dia mampatahotra be ny paoziko? Aa ka menatra fotsiny aho, ndry koa mandinidinika be anah ko. Ka mahafatifaty be anah mijery an'io fandaingana io amin'ny takolaka elah io e. Aa aza atao an'izany akia fa vao mainka menatra be aho ka. Tena marina e! Aza mandinidinika ohatran'io moa ka. Ka elah kosa anie BG kely dia mahasarika be anah koa ny mahita an'lah e. Tena manao an'izay mahamenatra koa rangahy ity vehivavy ity ka. Jereo fa raisina ny tanako. Oay! Toa mangovitra be elah. Fa mangatsiaka angaha elah? Ie, mangatsiaka be mihitsy eto amin'ny maloka eto. Ah, aleo za hifindra ery Masoandro ery mihitsy aloha ka. Inona koa fa ny eto akaiko mihitsy no tsy tian'lah. Mandositra foana elah, fa maninona nefa e? Ah, ka tena marina e, tena mangatsiaka hoa. Za io koa mantsy marary no tena marina. Elah kosa rangahy marary foana a! Aleo ary aloha za hiala e! Ohatray, ary kay tena tsisy vary intsony ato a! Aleo aloha hividy vetivety any ivelany any e! Sady efa amin'ny ora sasany kay izao. Aleo amin'izay aloha ahoriko ireto entana ireto ka! Dia handeha hody aho. Tena mafy mihitsy koa ity tsy mianatra ity intsony. Aiza ve ka dia mikoropadropaka mamelatr'entana dia mangoron'entana foana isan'andro rehefa tonga ny ora fodiana. Humm. Ary ohatry ny efa hitako anie ry vehivavy mivarotra ery ampita ery izany e! Taiza ary no nahitako an'io? Oay! Tena tratra nijery an'azy aho marina! Fa tsy nandrianina ve io ampita io e? Ary tena hita angamba za zany mivarotra eto. Ah, tena menatra be aho. Aleo mihitsy aloha za hiditra kely atsy amin'ny paompy atsy ka. Tsia. Ary lasa aiza izy teo e? Sa efa lasa angamba? Nefa za vao saika mba hitadidy hoe taiza no nahitako an'iny. Ah, aleo aloha mody e. Efa mihariva koa ity ny andro. Ary efa lasa ve izy teo? Aleo amin'izay aho hivoaka tato izany ka. Sady tena mangatsiaka be koa ato. Ary aleo mody amin'izay fa sao dia mitamberina eo indray iny ka ho loza. Ary tsy Maria ve ry aloha ry e? Aleo antsoiko izy ka. Sady za koa ty tena mavesatra. Maria! Maria! Hay, kala ihany ity miantso ity fa aleo endrasako eto. Malaky kia! Ka zany akia mavesatra be e! Ao aloha mba ampio kely aho mitondra ireto entana ireto ka! Tena vizaka be mihitsy ny tanako. Fa ndry ity marina ve moa izany dia tsy mba misy manampy mihitsy e! Humm tena tsisy akia! Ry zandrinay koa ange akia ka amin'ny 7 foana vao mirava e! Dia tena tsy afaka mandalo aty mihitsy. Fa maninona koa moa izany ndry raha mba mitady asa koa dia mba otran'azy e! Humm hiasa aiza amin'ity diplaoma tsisy nefa e! Aleo aloha akia miakatra amin'ity valobarotra ity ihany ka! Eny e! Ndry ihany oko! Fa tonga akia ndry a! Ao ateriko ao an-tranonareo mihitsy dia mba aterin-dry kely za. Tena misaotra betsaka akia. Fa ela sy Maria reto marina tokoa ve hoa miaraka e? Toa ohatry ny mifampitaritarika be foana mantsy ko. Aa! Izy mihitsy akia no tara amiko a! Taiza ary ndry no mbo nahitana niaraka tamina vehivavy zany? Elah ty lesy tena bandy pelaka mihitsy ka! Sipa efa manati-potsiny io ve lesy dia avelan'lah amin'izao fotsiny ko! Aza mba nandra ihany hoa e! Aa ka maninona moa raha ny anadahin-dry no asain-dry miaraka aminy e! Za koa no forcer-ndry hiaraka aminazy io. Ataony inona koa lesy iny a! Olona sipa jejo be iny. Sady izy nge efa manana e! Ka maninona ary za no ampidirin-dry aminy e? Nefa lazain-dry fa jejo izy. Ka elah kosa anie mba tiany e! Sady elah koa anie mety mba tia azy koa fa mody mitapy be eo fotsiny e! Tssy! Fa eny e! Aleo fa ho hita eo ihany izany ka. Hitan'lah fa tena tia anazy mihitsy elah! Fa hono hoa, mba hitan-dry hoe tena tia anah tokoa ve aloha izy e? Za anie ka tsy manam-bola e! Sao mantsy dia mba vola ihany no tena ilainy amiko ka. Izy iny aloha raha ny fijeriko anazy a, dia tena sipa tia vola be mihitsy. Fa elah anie efa fantany hoe tsy manam-bola omena anazy akory e! Dia izany hoe mety ho tena tia anah izany izy? Raha tsy izany tokoa ve moa hisisika be amiko ohatran'ireny izy ka? Koa tia ho any lesy fa sipa efa miandry vava latsaka fotsiny iny ah. Hitan-dry e! Ny fomba ilazako an'izany aminy mihitsy anie tsy hitako hoe atao ahoana e! Izany koa ve letsy dia tsy hain'lah a! Fa ndana aloha maniditra any dia atondroko hevitra elah rehefa avy eo. Eny indray aroko, lasa vetivety aloha izany aho a! Tena mba nanahoana ary izay Nandrianina? Mba salama tsara ary ve izy izay? Hum, finday ihany koa ity toa tsy mandeha mihitsy fa maty foana ko. Sao ary dia mba misy mahazo azy any? Aiza ve ka tsy hahenoam-baovao mihitsy na dia sms iray aza ko. Hum, tena mila miakatra mihitsy aho ka. Tsy fantatra mantsy izay mahazo azy any. Ie, tena izay mihitsy rangahy no ndeha ataoko a. Sady ny dadafaran'ny zareo ohatry ny hoe miakatra amin'ny lakamisy dia ndeha hiaraka aminy aho ko. Aiza foana koa ry Maria fa tena efa tsy ho tadidiko intsony ity ny teny ato am-bavako ho teneniko an'azy. Ah, iny kosa izy f'efa tampoka. Drekaky ô. Tena midobodoboka be mila hivoaka ny foko marina. Salut! Salut! Efa ela be nga elah no niandry anah teto? Ah, ka vao teo mihitsy aho no tonga. Dia ahoana? Salama tsara? Ya ya! Ary elah manahoana? Ça va be. Fa androany anie lesy mba andro mifankatia e! Tokony hoe mba mandehandeha kely izao tsika sy elah amin'izay mba ohatry ny hoe tena mpifankatia. Sa ahoana hozy elah? Ka ho lasa mpifankatia tsika manomboka androany raha sitraky ndry. Fa inona koa izao no mahatonga anlah miteny an'izany ka? Sa mba taitra tao elah a? Humm tsy izany akia fa mba te hanana olon-tiana ohatran'ny olon-drehetra aho, sa ve tsy mba tian-dry izany e? Izany anie lesy efa ela be no tia an'lah e! Fa tsy mba tsapan'lah mihitsy nefa izany. Tsapako ka! Fa za menatra be anao dia tsy sahy namboraka ny tato am-poko. Izany ve? Faly be lesy za a! Marina raha nanantena an'izany intsony aho. Za koa anie tena faly be akia e! Tafavoakako ihany ny tato am-poko. Fa ndao ary tsika handehandeha amin'izay e! Amin'izao fety mifankatia izao. Hey! Andao aho moa lesy malala a! Ndao. Io kosa vao mivoha ny tranony ka. Ary mety ao izany izy an. Hay, ohatran'ny hoe lova mihitsy aza io manasa lamba io ka. Lova! Mba vohay akia fa mavesatra a! Ah! Hiaina marina! Ho avy akia! Tonga soa akia ry Aina a! Ie, tratra soa akia! Manahoana nareo aty? Salama tsara tsy manahy akia! Ary izy tonga tsy mampilaza a! Mandroso akia rahavavy a! Misaotra e! Ary toa mangina be akia ato izany an! Fa lasa aiza Nandriana? Lasa nandeha kely any akia izy a! Fa inona aloha akia ny vaovao a! Ela anie izay e! Humm, dia izao ihany kia, mangingina any Antsirabe any. Any koa ve kia dia hangina a! Any aza ve tsy maharesaka be? Dia tsy haiko mihitsy akia izay mamparesaka ny any ka! Fa ny tena tondiako izao dia ny hanara-maso an'i Nandrianina. Tsy henoheno mihitsy nareo dia lasa ny saiko hoe misy inona ary aty. Raha izany indray akia dia aza manandry fa tsy maninona mihitsy izay a! Fa ny telefaoniny fotsiny no somary latsaka tao anaty rano dia tsy nandeha. Moa ny anah koa akia simba. Iza moa akia no mahitako? Ny ratsy koa anie tsy misy tandroka e! Dia mandra-pahoviana ary hono izany aina no aty e? Sa dia handalo fotsiny? Humm, hijanonjanona mihitsy aho angamba akia. Sady mba makamaka rivotra kely fa sempotra ao Antsirabe ao e! Dia miandry ny fiverenan'i dada farany zareo dia miverina indray. Hay ve e! Sao dia haka aina kely ary aloha ndry e! Ndana raha hitsotsotra ao ambadika ao fa za koa mbola hanohy an'ny sasa lambako vetivety aloha. Ie, mety amiko mihitsy izao izany. Ndana ary tohizo ny sasa lamban-dry e! Mazotoa. Aleo angamba aloha antsoiko mihitsy Nandrianina fa tsy mba mandalo any aminay mihitsy. Asa izao iny na ao na tsy ao. Dia hatory kely mihitsy aloha za fa tena reraka be izany ka. Ary iza koa ary io vehivavy mipetraka eo avelany io e? Hum. Sody mba sipany ary io. Ao aloha antsoina dia hita eo e. Nandrianina ô! Nandrianina a! Mba iza koa ary io vehivavy jejo be eo am-bavahady io? Sa zanaky ny tompon-trano? Dia hanao inona aty nefa? Nandrianina a! Ary tsy mba henon'io sipa io mihitsy koa ve za miantsoantso be eto e? Toa tsy mba taitra mihitsy kala. Za fotsiny avelany hiantsoantso be eto. Fa olona ato nga no tadiavinao? Mazava ho azy izany e! Tsy hitady olona ve za dia inona fotsiny ny hiantsoako olona eto? Mba kizitina koa izany vehivavy izany ka! Iza ary ilay olona tadiavinao e? Fa hono hoa, humm, tsy mba azonao ampandrosoana ve za? Hay, zafady, mandrosoa ary ianao e! Fa nandrianina ve aloha moa izany tsy ao e? Ka za aloha izao no eto e! Fa raha tsy mahadiso, inona andrianina kay ianao? Fa ataonao inona koa nefa izany e? An? Ka mba tiako ho fantatra satria ato aminay ianao ko. Olon-tiana za raha tianao ho fantatra. Ary ianao miresaka amiko io koa moa mba iza e? Hum. Ity izany ny olon-tian'Andrianina raha azoko tsara? Hum. Hajejoan'izay vehivavy re izao. Izao ve mba olon-tiana? Hay ve e! Faly mahafantatra anao ary e! Fa za indray ny vadiny dia mbola tsy ao izy. Ha! Maninona kely hoe e? Iza no taloha, za sa enao? Ka mazava ho azy izany fa za satria nareo aza kay za mbola vao mpisipako. Zay efa vita mariage. Hay ve efa manambady Nandrianina e? Tsy nampoiziko mihitsy. Sady hampirafy anah ihany ve izy dia olona ohatranao izao? Hum! Fa maninona anao koa nefa amin'ny paoziko e? Ianao no tsy maharaka amiko. Hum! Izany moa izy io? Eny e! Tsy olana izany. Fa inona aloha no ataoko anao e? Tsy mila aho e! Iza no malala na mpamosavy koa tony? Mba moramora ihany ity vava ry anona an! Tsisy irarahiko an'izany e! Sady aleo koa mandeha fa lany andro hifamaly amin'ity eto fotsiny. Tena mahatsiravina anah mihitsy ny nataon'le sipa teo iny an! Na andrianina aloha tsy maintsy anah e! Na tiany na tsy tiany. Ary oviana marina moa izany i MT no hody e? Sa tsy handeha intsony? Sh! Izy aza ve ki tsy miasa saina ka ndry indray ve no hivaky loha amin'izany eo a! Fa nga tsy tian'i Lova intsony ny fijanonako eto e? Tsy izany kosa moa akia fa hitan-dry, ny ankiziko mantsy mba te ho aty nefa menatra an-dry ne hono izy e! Ndry anie akia efa lehibe e! Asaivo maka aty izy fa tsy maninona. Nenina Andrianina aza ve kia maka aty dia nendry zokiny indray no tsy haka aty? Maninona? Iza koa no mba haka aty eo? Za aza ve tsy mbola manana te. Elah aza anie na tsy hiteny aza dia fantatro e! Tsy hitako mihitsy hoe inona ary ny handaingana amin'izany. Samy manao an'io daholo nge ny olona e! Ary voajanahary izany fa tsy hoe tongatonga ho azy akory. Tena marina anie hoa zany e! Tsy mbola manana an'izany aho. Fa inona koa nefa no mahatonga an-dry mikôzy an'izany e? Fitiavako an'lah ange no mahatonga anah miteny an'izany e! K'efa hoe zany hoa ny marina, tsy mbola manana an'izany za. Fa mba inona koa ary no mahatonga an'i Aina manontany an'izany? Sa ve mety misy zavatra hitany sy tsapany momba an'i Maria? Ndry koa akia! Na Andrianina koa ve dia hiteny an-dry an'izany Ka eo io e? ne hoa na tsy hiteny aza dia fantatro e! Marianne akia ka nitady azy teo tamin'izy natory e! Inona? Dia nasaiko nody aloha. Ataovy matotra kosa moa ry Aina a! Elah aty hoa ry Nandrianina tena mampime mihitsy. Inona izao no mahataitra an'lah amin'izany eo? Fa angaha manao indray e! Aleo mihitsy aloha za hiala fa tsy ohatran'ny mampime koa nareo izany. Eo aloha ndry fa mbola misy mampime be fa tsy izay ihany ange e! Ary teneno haingana ary e! Toa mahaliana be anah akia izany ka. Shh! Fa marina tokoa ve aloha izany ry Aina hoe tena teo tokoa ve Maria a? Dia inona no noteneniny tamin-dry? Niteny be dia be izy ka! Henoy tsara ange e! Hay ve nisy zavatra ohatran'izany teto e! Tena loza izany marina. Tena tezitra amiko iny izao fa jereo tsara ange e! Dia aza miraharaha an'izany ialahy e! Vehivavy ohatran'iny ve lesy no mba ho zobaviko? Mba tsy hitenenako hoe ohatran'ny mpivaro-tena. Inona? Efa mba niteneniko ihany anie k'y izy fa mbola nataony ihany e! Asa na mba inona ny itiavany an'iny vehivavy iny? Sady ny vehivavy ohatran'ireny tsy menatry ny mamandrika mihitsy. Tsy ratsy toetra zany kosa izy e! Nareo zany tsy nahay niresaka taminy ka. Aiza koa lesy nisy an'izany a! Sipa maditra be mihitsy ne iny e! Tsara mihitsy izay nanaovan'i Aina azy teo izay, amin'izay koa iny tsy maka aty intsony. Zao e! Za tsy mandrara ny fiarahanareo an! Fa mba asaivo ovany aloha ny toetra ratsiny. Quelque part, forcément, un individu a laissé une empreinte. Trouvez-la. Salut lesy Mirado a! Ah, salut ndry! Ela ela izany a! Dia mandroso kia, mandroso. Mipetrapetraha fa inona ary ity mihafahafa ity e? Tsy manahirana ve aloha raha eto e? Ah, tsy maninona izany kia. Fa eo ary aloha ndry vetivety fa zany dia haka jus kely hosotrointsika a. Inona no mety amin-dry? Mety daholo lesy ze mety amin'lah a. Oay, sady ohatran'ny misy miantso koa. Hay, ok ary e. Vetivety ary aloha a. Allô? Ay! Ie, za ihany ity ka. Rahampitso? Ok ary e! Ok. Hay dia efa misy miantso a! Namako lesy izany a! Hay dia efa namana? Humm, ie fa ty aloha e! Dia mazotoa. Humm, ka inona hono ny vaovao nandritra an'izay volana be dia be tsy nihaonana izay hein? Azafady aloha lesy fa tsy afaka nandefa sms taty amin'lah mihitsy za a! Tsy izany mantsy fa simba koa ilay telefaoniko. Izany ve? Ie. Eny e, tsy maninona izany fa fa taiza foana marina ry ity e hein? Inona izao no mampisento amin'izany? Tô sady ohatran'ny manganohano koa nge ny mason-dry e! Fa misy inona an? Tsy izany lesy fa maty nge lesy ny olon-tiako e! An? Eny ho'a. Dia mbola tany za sady narary koa za tao aorianan'izay. Zany ve ki? Ie. Dia mamangy amin'ny fahoriana zany kia? Fa dia tsy mba nisy mihitsy ve kia na dia sms iray aza niteny an'Andria taty aminay hoe mba nahafahantsika niara-niory na mba ohatran'izany a? Inona fotsiny ary ny mampinamana amin-dry e? He! Tsy mba tao anaty lohako mihitsy lesy izany a! Domelina loatra koa angamba ny saiko e! Eny e, tsy manome tsiny an-dry amin'izany aho ka. Dia mahereza dia mitrakà foana fa izany ange ankia ny fiainana e. Misaotra betsaka lesy ry Mirado a. Mafy anie lesy izany hoe nilaozan'olon-tiana izany e. Eny ho'a e, fantako nge izany e. Misaraka aza ve lesy efa tsy zaka. Maika moa fa hoe maty. Mba ataovy amin'lah ange lesy ny toerako e. Eny hoa, marina ange izany e. Fa saingy za mantsy tsy mbola manana olon-tiana dia tsy dia haiko loatra. Fa dia mbola tsy manana foana ve elah lesy hatramin'izao? Eny hoa. Sambatra lesy elah ty ka. Eny e. Ka mbola tsy mahita olona mambabo anah ange ki za na hatramin'izao dia izay e. Zany ve lesy? Eny hoa. Le tsara toetra reny lesy mba alaina rehefa maka. Aza atao an'le tia vola ireny an! Ka reny mihitsy izao no mba olona tiako kia. Fa mba tena marina ve izany lazain'lah anah izany e? Marina hoa zany. Dia inona ny antony mahatonga anazy manao anah an'izany ka? Ka tsy tiany hono ndry e! Tsy tiany ho fombafomba fihetsiky ndry. Fa maninona anareo ihany ary za ty e? Tsy azoko mihitsy ny tianareo ataoko ka. Ka zany toetran-dry zany mihitsy anie no tsy tiany e! Mba manaova ianao montina, zany no tiany, tsy tia olona jejo be ohatran'izao izy. Ka nenah rangah zao mihitsy ny paoziko a! Amin'ny fomba ahoana koa moa ny hanovako an'izao intsony? Hay! Ka tsy ho tiany mihitsy zany ndry raha zany ka. Ka na tiany koa na tsy tiany dia tsy maintsy ianao no vadiko e! Ary sao dia ianao mihitsy koa ary no tsy tia anah intsony e! An? Inona? Tsy niteny an'izany kosa akia za fa ny anabaviko no tsy tia an-dry a! Iza koa moa no mahita na tsy anabavinao izany akory iny e! Sady averiko indray hoe na tiany na tsy tiany an! Dia ianao no vadiko, ka tsisy irarahiko an'izany! Mazava? Fa toa ohatran'ny mba rahonanao anie za zany e! Vao maika mitombo ny fankahalako anao. Humm! Tena lasa tsy tia anao intsony aho. Marina e! Ha! Zany mba vavanao e! Ho hitanao kely fa hifankahita isika manomboka izao. Ataovy izay ataonao fa manaraka aho e! Fa mba inona loatra ary no mampidobodoboka ny foko isaky ny mahita an'i Anjy ity e? Tena tsara tarehy aloha izy e! Sady tsara bika, lava volo, fa ny mampalahelo kely dia tokony mbola hianatra izy io nefa dia io miasa io fa tsy vitan'ny ray aman-dreniny intsony. Za aloha dia tena babony e! Tena izy rangaha ny vehivavy nambabo anah mihoatra an'izay hita amin'ny masoko rehetra zay a! Nefa raha hiteny an'izany aho zao dia tsy hino anah io fa lazainy fa manararaotra azy eo aho. Jereo ty filantolantony e! Huh! Aa! Aleo mihitsy za handany ny androko iny androany ka! Salut i Anja! Manao ahoana ianao tompoko? Za moa ry Anja rehefa miresaka amiko dia aza atao an'izany tompoko tompoko izany ah! Ohatry ny hoe hajainao be izany aho dia tsy tiako. Ka mendrika anao ange izany e! Aa kosa e! Antsoy amin'ny anarako za dia vita, azon-dry e! Indray ary koa! Hum, fa hono hoa ry Anja, Ianao ity ve miasa milady sa ahoana? Ie, tena miasa be foana ka. Ary rahariva? Za aza ve mirava amin'ny valo androany ko. Fa maninona anefa e? Tsy izany fa saika mba handehandeha tsika sy ndry raha ohatra ka. Fa ty mirady ty ve adaladala e? Fa nga tsy tianao izany mba mandehandeha miaraka amiko izany ko adaladala ahoana ary? Ka za tsy afaka miaraka aminao zany. Fa ahoana kosa e? An? Efa hainao ihany nge madama e, masiaka be amiko izy. Eny e, masiaka izy, fa za no miera aminazy de avelany ry. Ka izy nge tsy hanabedy anah eo imasonao zany mihitsy e. Zao ndray ary e. Raha mamorona fiky ndry le mirava ny valo iny de miera aminazy de mba ohatra hoe miaraka mivoaka kely tsika sa ahoana? Fa maninona anefa raha eto ihany tsika no miresaka e? Sa ho entinao mankaiza mihitsy za? Ka mba misy resaka mba tiako atao amin-dry nge e! Tsy tiako atao eto le izy. Io indray Mirado. Maninona? Sao dia mba hiteniteny foana eo ka. Tena marina ange izany hoa ry Anja e! Ahoana re izany e? Ao omeo fika ary aloha za iarahako aminy e. Ay! Humm, ahoana re izany e? Zao ary e! Hoe ahoana? Rarivo ndry a, mankanesa ao, de zao tenenina. Manahoana ianao? Manahoana ô? Mitady olona ato nga ianao sa misy atao anao? Oay ô! I Anja ve ianao? Ary toa mahafantatra anah ianao? Fa iza moa raha tsy mahadiso? Ao aloha esoriko mihitsy ity solomaso ity. Oay! Ary toa lova marina. Teninao ve io? Teninao koa aza tiako. Tsy haiko e, dia inona akia vaovao za ela be izay a? Dia izao ihany akia. Fa efa ela be nga ndry no niasa tato? Ie, efa 3 taona za izay no niasa tato. Zao ndry vao hitako nefa za efa mpakato foana. Za aza ato foana ko. Za ne ka naman'i Mirado e, dia izay no mampatonga anah makato foana. Sady hitady anazy mihitsy izao ny anton-diako aty io. Zany ve? Hay ve nareo mpinamana e? Ie. Ary ndry mihitsy izany le hitako miresaka aminy ery foana iny an! Tena tsy fantatro mihitsy. Hay hitan-dry? Ie, hitako ka! Fa tsy fantatro mihitsy hoe ndry iny. Dia manao ahoana akia ndry izao? Tsy efa tafa be nareo? Raha izao fahitako an-dry izao aloha tena amin'izany mihitsy e! Aiza koa no dia hoe tafa akia? Olona manena kely izao ve kia? Izao ve akia dia manena? Oay marina! Sao dia tokony antsoiko aloha izy e? Ie, fa angaha moa kia izy ao? Ie, ao izy ka! Ndana ary aloha mba antsoy akia izy a! Vetivety ary hoe e! Mandroso fa tsy midy io e! Za ihany ka! Oay! I Anja! Ahenao? Ahoana akia? Ie, misy mitady ianao ao ambany ao. I Lova no mitady anao ao. Hay Lova! Asaivo miakatra aty akia izy fa tsy maninona. Eny ary e! Lasa aloha za a! I Anja! Miverena kely vetivety ne e! An? An? Fa misy inona? Ndry ki manja a! Hay, heveriko fa hiteny inona koa ianao ty ka! Aza manao izay mahamenatra a! Hita fa zany no marina ko! An! Lasa za ka! Ela akia ndry! Tena azafady akia fa nampiandry ela a! Miakara any ambony hono e! Ao amin'ny troisième étage no misy azy dia chambre 27. Hay! Ok ary e! Merci kia Anja a! Zay ary aloha ry zareo fa andeha za a! Andeha hanao réservation aloha za fa rafakapitso no manainga. Ok ary e! Dia tsy mody angaha ndry? Mody za rariva ka! Fa ratoandro za no makany amin'i Mirado. Fa mba iza foana ary izany Mirado resaresahan'ireto izany e? Hum! Ohatran'ny mba mahaliana an! Fa zao ki ry Lova a! Ie. Mba tonga dia mba antsoy aina dia mba miara-mody nareo rahariva. Ah ok ary e! Fa andeha hivoaka angaha ndry ry Lova? Ie, fa ahoana akia? Tsy izany kia fa saika mba hanao pro amin-dry za à partir ny amin'ny 11 eo a! Mba te hijery phone kely aminy mantsy aho fa ataoko cadeau an'i zandrinay. Fa maninona anefa raha miaraka amin'Andrianina e? Ka n'Andrianina ange kia tsy afaka fa mbola be asa be e! Eny indray ary e! Antsoy ary zako. Ok kia! Merci d'avance a! Eny ary. I Anja a! Nanahoana amin'izay ki le resakareo sy maman tao? Navelany ihany ve ndry sa ahoana? Ie. Ie, navelany za ka. Ay! Fa ozy hoe tongava maraina be hono za. Dia sady nanontany izy hoe fa aiza hono izaho no hatory? Hay! Mahita hevitra eo foana tsika ka. Fa rehefa navelany fotsiny ry a dia zay ny zava-dehibe. Eny ary e, fa handeha hiasa aloha za a! Dia rahariva izany. Ndana ary e! Nefa aleo aloha ndry ampiako kely ka. Aa! Aok'izao ry Mirado ka! Sao dia bedy eo nge e! Aa! Tsisy bedy izany kia a! Maman nge tsy ao e! Lasa nandeha nivory any izy. Ndao moa fa tsy maninona izany e! Ndao indray ary ko! Tena tsy haiko fa vao mainka lasa mivaivay be mihitsy ny fitiavako an'ity Mirado ity amin'izao fihetsiny izao. Hatramin'izay aloha dia mbola tsy nahita na nahafantatra vehivavy niaraka tamin'azy mihitsy aho e! Fa mba tiako aloha raha alainy vady aho e! Saingy mety tsy hisy mihitsy izany an! Satria za ve olona mpiasa kelin'ny zareo tiako? Ee! Fa toa variana be hoa i Anja e! Sa matahotra anah ndry? Aa ka! Variana kely fotsiny aho mitazana hoe Fatsilova ve hoa ry miandry anao ry e? Aiza? Aa izy mihitsy io! Lova, manahoana akia? Ah, manahoana ialahy? Fa rahoviana akia ndry no handeha? Raha afaka ampitso lesy ah. Ay! Ie, avy nanao réservation mihitsy za teo iny. Fa ho aiza akia ndry ry Lova? Humm, handeha hiasa any ambanivohitra any kia izy ah. Zany, dia handao anay zany ndry e? Fa ndry koa nga malahelo anazy? Ie ko. Ka mbola hiverina ange izy e! Loza mihitsy ki tsika a! Nareo kosa e! Aza raha nalahelo kosa moa za ry zareo a! Ka malahelo an-dry kosa ange ki zay e! Ok aloha fa misy miantso za. Vetivety kely a! Humm. Allô? Ie. Eny akia. Dia le hotely eto ampita eto mihitsy. Ie, mandehana eto fa miandry an-dry eto za. Ok. Miantsoantso indray lery an! Belle soeur lesy zany a! Belle soeur hono. Tsika ohatran'ny mbola tsy manana an'izany mihitsy aloha a! Aiza kosa e! Tena marina e! Mba soloy amin'izay kosa akia izy a! Hita hoa! Sarotra amiko reto ny hanadino anazy a! Aleo ihany aloha amin'izao e! Sady aleo zany ho any ka! Ok indray ariko! Io izany ilay hoe mirado? Humm, mazava. Io izany ny vadin'i Kala i Anja ve? Nahazaka kosa i Kalako. F'efa hitako aloha ireto e! Tetika sisa no manina. Tsy maintsy potika ireto fa mba miana-mianatra miseho tafa tsy. Dia fa maninona koa izao i Anja no tsy miteny mihitsy? Ka tsy izany nge fa matahotra be izany aho e! Ka za nge hoa tsy haninona ndry izany e! Inona ary ny atahoran-dry eo? Ka matahotra aho hoe sao dia misy mahita tiako. Dia maninona anefa raha misy mahita e? Ka za anie hoa bedin'ny mamanareo e! Hiera hody mihitsy nge ny rako teo e! Ka hitan-dry, matoa za mitondra an-dry amin'ity toerana ity a, dia tsy possible hisy hahita mihitsy zay. Ka mba ho aiza moa za zany raha sanatria ka voaroaka mamanareo e? Aha! Mahita aleha foana akia ndry raha ohatra ka hoe ny amiko no mahavoaroaka ndry a! Enao nge mahita tenenina foana e! Aiza koa dia hoe mahita tenenina foana e! Hita fa zany ko! Fa mba inona hoa ny antony itondranao anah aty e? Ho tapitra ety ihany manko ny ora. Marina tokoa akia izany a! I Anja a! Tena sérieux nge za ry Anja e! Ka mino anao nge za e! I Anja ve efa manana olon-tiana? Fa inona koa izao no mahatonga an'i Mirado manontany an'izany ka? Fa efa manana angaha hoa ndry i? Humm, ny tena marina dia tsy mbola mahalala an'izany fitiavana izany mihitsy aho. Hatramin'izay nisiako teto ambonin'ny tany. Hay kosa! Fa tena tsy mbola nanana olon-tiana mihitsy ve ianao na dia hoe. misy olona mba tena tianao koa aza na ohatrohatran'izany e! Zao ry Mirado a! Enao andrandrana indray ve moa no anafenana ny losola e? Fa nisy olona izay an, tamin'izay mbola nianatra teny amin'ny lycée dia nanana fitiavana azy aho. Nefa io olona io tsy haiko na mba nahita an'izany fitiavako izany. Tsy tsapany mihitsy moa izany ilay izy raha ny fijeriko azy e. Indrisy nefa fa tsy nianatra intsony aho avy eo dia tsy nahita azy intsony. Nanomboka teo dia tsy nanana eritreritra ity olona izany intsony aho. Izany e? Humm, nokoboniko irery tao anatiko tao ny fitiavako azy hatramin'izay. Zany? Dia raha mifanena aminao izany io olona io izao ka hoe tsy mbola manambady ka miteny anao hoe tia anao izy dia ho ekenao sa ahoana? Tsia ry Mirado a! Fa ahoana? Izy aza izay efa manambady ko! Sady efa nofafako tato am-poko koa anie ny momba azy rehetra e! Izay no tena marina. Hay ve izany ny momba anao ty e! Raha ny fahitako azy aloha dia tsy mbola mahalala ny atao hoe fitiavana izy. Nefa humm tsy hahasakana ahy tsy hitia azy izany ka. Fa i Anja. Za zany Anja, hatramin'ny nahitako anao sy nahalalako anao izay dia. Mahatsiapa fitiavana za. Aa! Nefa za koa tsy mbola nitia olona zany mihitsy ne e! Tena tsy azoko ny tianao tenenina ry Mirado a! Fantatro fa tsy diso aho raha miteny hoe tia anao satria. Mirado. Aza miteny intsony ianao ry Anja a! Fantatro amin'ny fijerinao fa tia anah koa nge ianao e! Tsy ankasitrahan'i mamanao nge izany ry Mirado e! Ka tsy maman nge hoa no haka vady anao ry Anja fa za e! Miangavy anao moa za ry Anja mba ekeo moa ny fitiavako e! Ka. Tsy te hitia olona ankoatra anao tsony mihitsy aho. Ka. Na reny fihetsiko aminao reny aza ve dia mbola tsy tsapanao mihitsy e! An? Ka za anie tsy mba avelanao miteny izay ato am-poko mihitsy e! Humm, teneno amin'izay ary izay ao am-ponao e! Dia azafady ky fa nentim-pitiavana be loatra ah! Izao ary e! Humm. Mba tena tiavo tsara ary Mirado a! Ary aza ariana koa za! Tena tia anao koa aho! Eny hoa! Matokisa ianao anah fa hanaja ny safidinao aho. Ao fa Tsy hihaino feon-dakolosy tokana mihitsy aho! Matokisa ndry! Misaotra Mirado malalako a! Bisous ary e! Eo aloha akia mba indramiko ilay combi an-dry iny a! Mba ho entiko amin'ny anifan'ny zandrinay fa tsy hitako izay hanaovana. Maloto daholo manko ny akanjoko. Fa maninona anefa raha le robe novidiako tamin'ny larobia iny no anaovan-dry e? Aleo lesy izy hidrana fa elah kosa zany. Hita hoa kiko. Za ki tedaviny hanao anle robe be iny a. Za aloha tsy hanao an'iny mihitsy e. Fa hitady vady ve nao le an-dry ihany e? Tsy hitako hoe maninona zao, mety iny. Fa ohatry ny ahoana anefa izany e? Aleo hoe mba jereko. Andraso ne ho alaiko e. Ty ki izany a! Oay! Tsara be ki ty a! Ty ve dia tsy tian-dry? Zavatra tsara mihitsy ne ho ahy iny e! Fa izy mihitsy no tsy te hanao. Aleo moa lesy mba hoentina mivavaka iny a! Sady mangatsiaka be koa nge rehefa mody e! Ah, eny ary e! Alindraso aloha jereko raha madio. Ty koa mba sipa sarotra indramina. Aleo fa raha tsy omeny eo izay an! Dia ty robe ty mihitsy no asiako fanafody dia omeko hanaovany any. Ty ary ky ilay izy an! Merci ky Aina a! Ty vehivavy ty rangah ohatry ny manao tarehana mpamosavy zany ka! Sao dia mba mikiky ary io e! Hum, andraso hoe mba jereko izay ataony e! Aleo hosorako an'ity ranom-panafody ity ity dia averiko any aminy amin'izay. Fa inona ary ity ataony e? Oay! Fa, fa toa asiany fanafody ilay akanjo. Fa tena hamono an'i Aina mihitsy izany no tena tanjon'i Kalalika ity e! Ary aleo aloha hiala teto sao hitany eo. Tena tsy antonona akia ry Aina ilay akanjo a! Izany ve? Ataovy eo ary aloha e! Izay ary aloha akia fa hiomana vetivety za a! Eny ary akia a! Ary aleo asiako mandeha ihany koa aloha io Aina io dia hodorako any io akanjo io ka! Ary ndry nga akia tsy handeha hivoaka any? Fa ahoana akia? Tsy izany mantsy fa mba saika hampitondraiko zavatra. Za tsy afaka makany fa mbola ho any amin'i Mirado koa za mantsy. Apetraho eo ary fa handeha mihitsy za izao mantsy. Aleo dorako ery ivelany ery ity akanjo ity fa sao dia manaraka eo koa ny hodin'ny kala mpamosavy io. Dia rahoviana indray akia izany ndry vao miverina? Tsy ela akia a! Enim-bolana ihany aho dia miverina manao contrôle ka. Ay! Mba eto indray voan-dalana ary akia izay rehefa miverina ndry a! Ao fa ataoko be dia be mihitsy e! Fa mba endraso aloha Mirato izay vao mandeha ndry e! Mbola ho avy ao manko izy. Hay! Ok ary e! Fa hono marina hoa akia. Ahoana akia? Nareo sy Mirado reto ve hoa miaraka e? Fa miaraka ahoana akia? Mifankatia e! Aza anafenana akia za a! Ndry koa akia tena mampime ka! Aza manao an'izay mahamenatra eo moa e! Zany koa ve akia dia hamenatra? Ieny akia, mifankatia izay ary mikasa ny hivady mihitsy aza. Ary ndry marina za moa efa ela no namana tamin'azy? Ie, efa hatramin'ny kely mihitsy ka! Fa tsara mihitsy izany fikasanareo izany. Dia hono hoa akia? Ie. Mba manahoana loatra akia ny tena toetran'izy iny a? Za aloha dia miteny fa nahazo ndry nahazo an'i Mirado e! Lehilahy tsotra anie akia izy iny e! Izany ve? Sady tia olona no mangorak'olona. Tsy mba liana amin'ny resaka vehivavy izany mihitsy izy. Ohatran-dry izao mihitsy ny olona mba tena tiany. Izany ve akia? Ie! Tena marina mihitsy akia izany a! Fa za aza anie akia ka tsy tia maman'zareo e! An? Nefa tsy rarahiny hono izany fa tsy izy manko no haka vady anah fa ny zanany. Zany an! Iny izy iny fa aok'izay. Ah, dia ahoana akia? Dia izao ihany lesy a! Hanao veloma anareo fotsiny ny diako aty. Zany e? Elah anefa saika tsy nahatratra anah teto aza raha tsy Anja no nitazona anah e! Dia ohatry ny ahoana akia no nitazomany an-dry teto an? Ny fatorany lesy a! Zany e! Ie. Fa vazivazy ity izany a! Fa andeha rahampitso marina moa izany ry ity sa rahoviana? Eny lesy a! Inona no entiko anareo mitsam? Inona re izany e? Ataovy voasary kia! Reny mantsy izao no mba betsaka any amin'izao ko! Ao fa hitondrako iray kitapo mihitsy nareo e! Dia aza ela be any ary kia fa sao dia tsy hahatratra ny mariazinay ndry a! Sady ndry nge no ataonay vavolombelona e! Zany an! Ao fa ho avy letsy za a! Sady izy ange mbolana fotsiny no any e! Zany e! Ie! Hay kosa mbola mahatratra tsara kosa izany e! Mbola tsy tara akory ary ko. Humm. Ary fa maninona ary kala hihaino ity no mbola tsy maninona ihany e? Nefa anie fanafody nataoko iny efa be dia be e! Aleo rangahy le robe ao anaty valise iny no asiana a! Ohatry ny hoe iny manko no entiny mivavaka amin'ny lahady. Izay mihitsy no mety e! Amin'izay koa mba ao am-piangonana io no maty. Dry, ary manao inona ianao izany e? An? Tsy manao iniana za ka! Fa ahoana kay? Fa maninona ato ianao kay? Ohatran'ny miaina anie ato e! Dia inona no ataonao ato? Mba mandamina kely fotsiny lesy za a! Sa tsy azo idirana koa ato? Ka tsy fahalalam-pomba izany ry Maria a! Efitranon'olona ve dia idiranao? Dia raha misy zavatra very izao ao dia ahoana ka? Ka ato koa tsisy zavatra angalariko izany e! Inona koa moa no mba alaiko ato? Tena mbola tsy niova mihitsy ny toetranao ity ka! Inona ny iraharahianao an'izany e? Ary mbay tany fa tsy. Hum. Tena nanenenako mihitsy nanambady anao ity marina mafy. Iza koa moa no mba tsy nanenina e? Soa ihany fa efa voaisiko ilay akanjo io vao tonga ilay adala lahy ity. Ary aleo koa potehana rangahy kala hianjy iny a! Iny koa no ohatry ny mba miseho milay eto. Andraso fa mody anoratako taratasy iny dia omeko an'ny vadiny. Amin'izay ery no misaraka tsisy hatak'andro. Mila mihetsika ndry ry Maria a! Ody ô! Ody ô! Iza koa ary izany mana. Andraso hoe jerena. Manahoana ianao ô? Salama tsara za ka. Iza moa no tadavinao azafady? Tsy izany fa saika mba hitady an'i Anja za. Ay! Fa mba inona an'i Anja koa ary ity olona jejo be ity e? Ay! Za ny vadiny ka. Apetraho ny hafatra fa tsy maninona fa ampitako aminy e! Fa nga izy tsy mba afaka mivoaka aty e? Ka mbola sahirana be izy fa nga hono maika be zany le ilanao azy ka an! Tena bogosy rangahy ty bandy ty ka. Humm tsy zany fa. Fa? Saika hanatitra an'ity taratasy ity za ka. Omena azy. Fa avy aiza hono izy ity? Humm tany amin'ilay bandy sipany iny fa tsy afaka mandalo hono izy e. Maninona? Sipan'iza an? Anontanio azy ramose a! Zay fa lasa ka. Misaotra na izany aza e! Tena tsy mampino koa izany a! Hum aleo rangahy aloha vakiana dia hita eo a! Nefa ohatran'ny tsy mahalala fomba aho fa shh! Aleo rangahy omena azy dia miara-mamaky izay ka! I Anja! I Anja! Fa misy inona no toa miantso anah aty ianao e? Mipetraha aloha ianao eto akaikiko eto. Eny ary e! Ary fa maninona ianao no toa malok'endrika be? Fa misy inona e? Humm, tsisy inona fa ity misy taratasy ho anao. Nisy nanatitra teo iny. An? Toa avy any amin'ny sipanao nga hono e? Inona tsara? Fa ianao ve adala e? Ska vakio e! Ho eto aty hoe e? Iny. Fa iza no nanome an'ity anao ka? Humm, tsy fantako iny vehivavy iny. Sady tsy haiko koa. Fa tsy afaka mandalo hono lery. Malala, fa iza hoa no nanome anao an'ity? Tsy mahafantatra an'izao anie za e! Mangina ianao a! Ny ahy zany ny teniko dia zao e! Tsy mbola namadika na nanitsakitsaka anao aho hatramin'izay niarahantsika izay. Nefa dia nahoana ianao no mampirafy anah an? Tena mba marina izany ry Malala. N'inona ny marina? Tsy mahalala an'io izany re za. Aza mandainga ry Anja a! Tena marina hoa izany. Zao ry Anja a! Matoa le olona manafatra anao a de fantatrao zay. Aa! Aleo rangaha misaraka any tsika ry Anja a! Tena marina e! Tena am-pahatsorana tanteraka mihitsy no itenenako anao an'izany. Sady aa! Tsy tiako ny vehivavy mandainga amiko. Tsy mandroaka anao tsy hiasa ato aminay intsony aho anefa fa aleo fotsiny tsika mifampitsodrano. Andry malala. Tsy nampoiziko mihitsy e. Dia vitanao ve? Tsy mahalala n'inon'inona momba an'io ne hoa za e. Dia ho fahananao lainga ohatr'izao foana aho izany an? Aleo rangahy faranana dia mbola tsy misy inon'inona ny amintsika. Dia vitanao ve? Dia vitanao namadika ilay voadintsika ve? Tsy hihaino feon-dakolosy tokana ianao. Eny e! Fa tsy maninona rehefa izay ny safidinao. Averiko aminao nefa. Inona? Ilay teninao hoe ho hajaiko ny safidinao. Saingy tsy ho adinoko ianao e. Miala tsiny ary Anja a. Miala tsiny aho raha mandray fepetra fa humm. Ekeko fa tena tia anao loatra aho. Nefa nivadihanao aho fa maninona? Andriamanitra mahita e! Tsy omeko tsiny koa ianao, saingy tsy ho vitako aloha ny hahita anao eto e! Indrindra isan'andro isan'andro. Aleoko mandeha e! Na tsy hiasa intsony ary aho tsy maninona. Za anie tsy handroaka anao e! Lasa aho e! Andraso aloha. Lasa aho ka! Hianja hoa! Avelao aho e! Hianja hoa! Mbay hoa! Tena lasa izy marina fa tsy niteny intsony. Fa maninona ary e? Andriamanitro, maninona no dia nesorinao tamiko sahady izy? A? Oay! Tena lany voalavo ilay akanjo saika hanaovako marina. Ary ohatran'ny misy fatim-boalavo anie io izany e! Fa inona ary no nahafaty an'io voalavo io tato? Aa, aleo ataoko chiffon aloha ty e, tsy maninona izany. Mba inona koa ary iny nofiko tamin'ny alina iny e? Nisaraka hono i Anja sy Mirado, dia lasa adala hono hoe Maria. Fa mba inona ary ny dikan'izany e? Aleo aloha tena mody rahampitso mihitsy fa ohatran'ny tena misy tsy milamina mihitsy ao an-tanàna ao a! Tsy hiteny amin'iza n'iza aho fa tonga dia ho avy fotsiny. Tena maninona koa ary kala iaino io tsy mety maty any mihitsy e! Za ve dia tsy nandaitra ilay ody nataoko ireny e! Odry! Fa tsy le akanjon'i kala ihany iny ary ve ty nataony chiffon ty? Fa naninona ary? Sa ve dia mety fantany e? Mba aiza re zay no misy an'i Anja e? Tena malahelo azy aho zany ka. Tena tsy mety ho adinoko mihitsy ny ranomasony. Za mihitsy aloha rangahy no tena diso tamin'ireny fotoana ireny a! Nihaino feon-dakolosy tokana aho sady tsy mba nanadihady akory. Iza no mahita raha olona tonga hampisaraka anay fotsiny iny? Tena mitaraina amiko rangahy ny ranomasony marina a! Aiza re ianao izay ry Anja e? Miverena ry Anja fa tia anao ny malalanao a! Tena tsy misy dikany intsony marina ny fiainako. Fa maninona ary no dia ohatr'izao foana ny fiainako e? Asa mba iza loatra re no nahavanona an'iny taratasy sandoka iny e? Hum, aleo aloha hipetraka eto fa tena reraka be koa aho izany ka. Ary mba efa manambady ary ve izay Mirado e? Oay ô! Fa toa ihany io mipetraka amin'ny seza vato io. Ary tena reraka anie ny fahitako anazy izany e! Hum! Aleo haingana aloha hanatonako eny ka. Ianja! Lova! Oay! Andriamanitra ô! Fa toa torana! Fa maninona ary izy e? Haa! Aleo haingana ho entina any amin'ny hopitaly ka! Hay! Ary tena mitombina ary ve izany ireny nofiko ireny e? Aa! Aleo aloha mandeha dia avy eo mody. Any an-trano indray izaho miantso an'i Mirado. Taxi! Taxi! Androany ny fotoana tsy maintsy hamonoako an-dry ry kala Iaina a! Rehefa tsy matiko hatramin'izay ndry dia tsy maintsy matiko androany. Io variana manao volo io mihitsy no andraso fa tonga dia ho tsindromiko ny antsy. Tsindromiko ny antsy avy aty aoriana aty mihitsy e! Isa. Roa. Hey! Ay! To, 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 to Fa inona ity saika nataonao? Lova, fa misy inona akia? Tonga soa ndry? Fa inona fa saika hotsindromin'i Kalo io tamin'ny antsy ndry raha tsy tonga teo haingana aho e! Maninona tsara? Fa inona ity saika ho ataon-dry e? Fa hamono anah mihitsy izany ndry? Izany mihitsy e! Efa ela mihitsy! Allô? Allô? Manahoana akia? Aiza ndry izao? Ato an-tanàna lesy za zao a! Sady tena misy problème be mihitsy lesy a! Mba tongava aty haingana elah zao dia zao! Hay, ao aminareo ve? Ie, haingana elah a! Ok ary e, tamy a! Mandroso lesy a! Aa ie. Ary tô. Fa misy inona letsy e? Fa tsy io sipa io ve le nampiady anah tamin'ny olon-tiako e an? Tena izy mihitsy io. Fa angaha koa nisy an'izany e? Eny e! Tena tsy vanona. Io anie lesy no tena problème ato e! Fa inona ndry loha io e an? Sobaviko lesy a! Saingy tsy ilainay intsony e! Raha tsy tonga teto haingana angamba za dia efa maty teo ny rahavaviko. Any am-ponja mendrika an'io e! Fa zobavin-dry amin'iza aloha fa tsy azoko e an? Avy amin'i Nandrianina lesy a! Io lehilahy io. Hay elah zany le hoe Nandrianina! Ie, fa misy inona tsara hoe ry se e? Hay, mazava izao. Tena mba henjana koa izany tantara izany ka, tena marina e! Hay ve ka nisy an'izany koa ny anareo sy Anja e? Tena very ki za raha sanatria ka nanaonao foana any iny a! Tena tiako nge ki i Anjy iny e! Aza manahy lesy elah fa tsy maninona izany izy a! Fa ndao aloha tsika sy elah hiaraka any amin'ny hopitaly. Fa, fa haninona any amin'ny hopitaly a? Misy fianakaviako marary izay lesy any a! Mino mantsy aho fa efa sitrana izy izay. Neveriko fa dia efa inona? Humm, dia ahoana? Faharerahana mantsy no nahavoa anazoko. Hay, ndao ary fa tsy maninona e! Dia mba andao koa kia mba hiaraka hitady an'i Anja rehefa avy eo a! Sa ahoana? Ok ary e! Mehezan-dry fotsiny indray moa ako. Andraso eo vetivety aloha fa alaiko eo ialahy rehefa avy eo. Ok kia a! Ok ok. Lova, nisaraka. ange kia zay sy Mirado e! Mangina aloha kia dia aza malahelo fa izy anie mbola tia an-dry e! Tia anah ve kia izy dia tsy hitady anah akory a! Tena tsy vanona akia izay nanome an'iny taratasy iny ka! Fa efa salama tsara aloha ndry. Tsy te ho velona intsony akia za aloha. Aza manao an'izany akia ry Anja a! Ndraso eo aloha fa misy zavatra hatondroko an-dry. Avia lesy a! Avia! Oadray! I i Anja? Ma malalako. Fa taiza foana i Anja an? Za anie nalahelo be anao e! Za koa anie nalahelo be anao malalako e! Efa tratra akia ilay mpanao ratsy a! Efa tratra izy! Dia iza akia izany? Maria akia! An! Maria, zany ve? Ie! Ao fa tsy hihaino vavan'olona tsony za Malala a! Tena marina e! Tena. Ieny Malala a! Dia tsy hiala eto anilanao tsony koa aho an! Ieny akia a! Fa misaotra betsaka akia Lova a! Misaotra betsaka! Eny lesy a! Tsisy fisaorana dia mifankatiava tsara nareo a! Misaotra betsaka akia a! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Diso tetika. Nosoratan'i Omega Nomenjanahary. Novelomin'i Elia Sidonie, Volana, Stephen, niaraka tamin'i Salohy, Tovo ary Vero Hanitra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.